tsy hitany filohan-tsena tsy fantatra hoe lasa izy. Efa nenafana ny toedra raha teto amintsika izay vao iny nivoaka nanao fanambarana. Ireo kandida folo nirotsako fidiana filoham-pirenena raha teo manenjana ny tady. Raha hitantsika eo misary io dia niona mivantana tamin'ity filohan-tsena ity izy ireo. Ny vondrona FFKM ihany koa nivoaka tamin'ny fanginana manoloana ny fanitsikitsahana ny lalam-panorenana ataon'ny HCC sy fitsarana eny amin'ny ambaratonga ambony. Nivoaka tamin'ny fanginana ny HCC manoloana ireo olona na vondron'olona izay manameloka ny didim-pitsarana izay navoakan'izy ireo. Manome valinkafatra mivantana amin'ny FFKM ny solombavam-bahoaka Neva Raholdina manoloana ny fitsabahana izy ireo amin'ny raharaha politika. Nda ho jerentsika akaiky ity raharaha mafana ity. Satria mi mafana dia mafana ny fizotran'ny raharaha politika eto amintsika no ny fanitsakitsahana ny lalam-panorenana izay nataon'ny HCC sy tsy fanaran-dalàna izay nataon'ny filohan'ny sena sy premier ministre leben gouvernementa tsy Christian mienjana ny tady tsy manaiky ny tsy fanaran-dalàna ireo kandida folo nirotsako fidiana ho filoham-pirenena amin'ity 2028 ity. Taoriana anaovan'izy ireo fanambarana omaly niona mivantana tamin'ny filohan'ny sena izy ireo ieno inona mari ny tena zava-misy. Mbola tsy fantatra hatreto hoe inona ny tena nyresahan'izy ireo tao fa ny zavatra fantatra hatreto hoe ny anafana ny toedra politika iny fa nivoaka tamin'ny fanginana ny filohan'ny sena ary nanao taratasy tamin'io andro io ihany 13 septambra 2028 mba hampitoniana ny vahoaka malagasy sy ireo vondrona politika. Tamin'ny 8 septambra lasa teo ny filohan'ny sena no nandefa taratasy tena amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana hoe tsy afaka ny ho lasa filoham-panjakana izy noho ny antony manokana tsy azo anoharana ka miantso ny vahoaka malagasy manerana ny nosy mba ho tony, miantso ireo mpanao politika mba ho tony. Ndao enontsika ny fanambarana izay nataony ity filohan'ny sena ity. Manoloana ny resabe izay nina aparitaka amin'izao fotoana izao dia raisiko voadidy ny manao ity fanambarana manaraka ity. Ny daty ny 8 septambra 2028 dia nandefa taratasy teo anivo ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana tokoa ny tenako. Nanambara fa tsy afaka hiantsoroka ny andraikitra mahafiloham-panjakana solotoerana noho ny antony manokana. Tsy ilaina ny krizy politika sy ny fanakorotanana inina volena eto amin'ny firenena. Miantso ireo kandida sy ny mpanao politika malagasy rehetra mba hijery ny tombontsoa iombona ny firenena Manakariva hifantopatanteraka amin'ny fifidianana fa tsy sanatria amorona korontana tsy hitondra voka-tsoa velively ho an'i Madagasikara. Satria moa no eken'ny HCC ny tsy fahavononan'ny filohan'ny sena ary nanitsakitsaka ny lalam-panorenana izy ireo nanome fahefana an'ny premier ministre leben gouvernementa tsy Christian hitondra fanjakana dia nivoaka tamin'ny fanginana ny andrimaso FFKM manameloka tanteraka ny fanitsakitsahana lalam-panorenana izay ataon'ny HCC. Tsy indray mandeha io hoy izy ireo fa imbe dehibe ary miverimberina ny fanitsakitsahana lalam-panorenana izay ataon'ny HCC. Ohatra mazava no raisin'ny FFKM dia ny fanomezana fahefana ny governementa tsy Christian ho filoham-panjakana andimban'ny Andriamatoa Andrajoelina. Ankoatr'izay, HCC nanaiky ny filatsako fidiana Andriamatoa Andrajoelina ary nandray ny antota taratasy rehetra makasika azy ary nampiditra azy ho isan'ny kandida ilatsako fidiana amin'n'ity 2028 ity. Tsy mety hoy ny FFKM raha ny rafim-pitsarana no mandika na mampiatra arak'izay tiany ny lalàna na ny lalam-panorenana. Tsy mety izany. Ohatra no raisin'ny FFKM amin'izany ny fanomezana sertifikat de nationalité an'i Andriamatoa Andrajoelina. Tsy ara-dalàna izany, na avy taiza io na avy taiza, tsy ara-dalàna izany, na avy tamin'ny fitsarana io na tamin'ny rafim-panjakana aiza dia tsy ara-dalàna izany. Nefa ny mahagaga dia noraisin'ny HCC tsara na dia fantatra izy ireo fa tsy malagasy Andriamatoa Andrajoelina. Feny dia tsy ara-dalàna ny famindram-pahefana ho filovonjomaika nataon'ny HCC amin'ny governementa. Noho izany, mampametra-panontaniana ihany hoy ny FFKM ireo fanapa-kevitra rehetra izay raisin'ny HCC. Mampiahiahy ny olom-pirenena, mbola misy ve ny fahamarinana izay mpanjakainy ireto fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ireto? Manoloana ny fanambarana izay nataon'ny FFKM
nivoaka tamin'ny fahanginana ny Nevra Olodinina ary mandefa valin-kafatra ho an'ny FFKM. Mangataka ny FFKM mba tsy hitsabaka amin'ny raharaha politika. Ny anjara asan'ny FFKM tokony hitondra mbavaka ny firenena ihany fa tsy tokony hiditra lalina amin'ny resaka politika. Ny solombavam-bahoaka Nevra Olodinina Radio moa mpiangona ao amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy. Izy ireo dia mitondra mbavaka tsy tapaka ny firenena malalantsika ity ary tsy miditra amin'ny resaka politika izy ireo. Ka noho izany, tokony hitondra mbavaka ny firenentsika ny FFKM fa tsy hiditra amin'ny raharaha politika. Aoka ny raharaha politika ho an'ny politisiana, aoka ny mpitondra fivavahana hitondra mbavaka tsy tapaka ity nosy malalantsika ity. Ndao henoantsika ny valin-kafatra mivantana ho an'ny FFKM. Ny mikasika ny FFKM dia ray aman-denintsika io. Ray aman-deny ara-panahy izy. Resaka raha ny tokony izy a dia vavaka ny tokony ataony. Vavaka ho an'ny firenena. Ary tsara fantatritsika fa aminay Jesosy Mamonjy ihany koa sy fiangonana atao hoe fifoazana dia mivavaka ho an'ny firenena toloany. Ka raha izaho manokana hevitra tia ny anontanianareo a dia ohatrany tsy de tsy hitako tsony zay teny ilaina zany a fa ny samy fanomanana bazy fifidianana zao ny aloha ohatrany anay TGV zao a dia efa manomana ny efa samy nanao ny congrès sisaparitra toloa. Satria voatonotonona foana ny HEC mandray fanapahan-kevitra tsy ara-dalàna. Toy izao ny valin-kafatry ny filohan'ny HEC mivantana ho an'ny FFKM vondrona politika sy ny vahoaka malagasy rehetra manerana ny nosy. Tsy misy olona afaka manameloka ny fanapahan-kevitra noraisin'ny HEC. Ohatra mazava noraisin'ny filohan'ny HEC Florent Rakotarsou dia zao: ny mahakasika ny certificat de nationalité ny Andrajoelina, ny fitsarana avo momba ny lalam-panorinana dia mandray dossier ihany fa tsy tompona andraikitra amin'ny fanamarinana ny certificat de nationalité. Matoy io navoaka ny fitsarana nasiany tampon ary soni misy anaran'olona mipetraka eny ambany dia azo eritreretina fa ara-dalàna izany. Raha ohatra ka te hanamarina an'izany ny vondrona politika na ny vahoaka malagasy, tsy aty amin'ny HEC no mandefa any amin'ny fitsarana. Izany hoe ny HEC dia tsy diso fa izy ireo dia mandray antonta taratasy ihany. Ny fizakana ny zom-pirenena malagasy dia tsy eto amin'ny fitsarana avy mbola lalam-panorenana no misahana an'izany, efa nilazaina izany a, fa any amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany. Ka rehefa tonga eto aminay ny antonta taratasy ofidina izay misy misa 15 ireo taratasy ireo dia ao anatiny ao ilay taratasy fanamarinana fa mizaka ny zom-pirenena malagasy ny kandida zay nametraka ny taratasy aty aminay amin'ny fitoerana ny lalam-panorenana. Rehefa ao ny certificat de nationalité na ny taratasy manamarina zany avy any fitsarana ambaratonga voalohany hoe malagasy olona io a dia tsy anjaranay ato amin'ny fitsarana avy mbana lalam-panorenana no hanadiady na tsy hino an'ny fahamarinana zany certificat de nationalité zany a satria zany certificat de nationalité zany a dia heverina toy ny marina raha tsy misy profo hafa ilazana fa diso io. Eto ampamaranana, satria mi mafana dia mafana ny fivoaran'ny toe-draharaha politika eto amintsika, ny HEC sy ny fitsarana eny amin'ny ambaratonga voalohany, ny rafim-panjakana rehetra eto amintsika dia mikorontana avokoa vokatra ny tsy fanaran-dalàna. Satria ny fifidianana no imasontsika, vahaolana tokana ihany isorohana ny krizy dia ny andravana ny HEC sy ny CNI ary soloana olo vaovao hoy Fanirisoa Herinaivo. Ary tsy vitany hoe ravaina fa tsy maintsy ho fahaizina izy ireo ary ampiarina amin'izy ireo ny lalàna tokony ho izy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Efa mikarama amin'ny Andrirajoelina izy, efa mikarama amin'ny Ravatomanga izy, efa nivarotra ny fanahiny amin'ny devoly izy, tsisy nininona azo nareo antenaina amin'ny HEC. Ny mety amin'io HEC io dia aonga ny vahoaka teo. Ny mety amin'io HEC io dia ravain'ny vahoaka teo io. Dia asorina aminy ny fahefana fitsarana fifidianana. Dia enjehina araka ny lalàna izy rehetrarehetra satria mandika lalàna sy manao abus de pouvoir. Zay zay ny videontsika androany, azadino misabone sy manisy jaiman'ny videontsika amin'ny manaraka indray.